Anao io ah! Sava Pro manolotra ho anao. Karakôma? Ah, anao ma le mécanicien ato? Anao tompoko, ah za mécanicien ato. Anao tompoko. Ah, za misy problème hely za tomobilinakahy ao tsy haiko, tsy haiko feky raha nahazo azy, saiko mba tiako zazavanao hely. Ay, vetivety tsotra ramose a. Mbola Sa magnano zao maika be. Ah, tsy maiky ndraiky fa ambesako eo. Eny andaso aho jereko e. Ok, ok. Vary e. Ah. Ah. Aiza le izy ramose? Ato. Ato. Yes. Bonsoir. Zay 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 zay. Maty zany ranahary e, ino eky zegny. Hitanao izy io ne tegna nagnano zegny tsara feony teo dre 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 ah tsy azoko fe. Tsy mety aloha patron jereko tambany ato. Melike! Mama, maty zany ranahary tsy ndraiky ambidiko agny tomobily ty za. Bebe ô! Ouais bebe. Ino ma raha maratra amin'ny tomobilintsika? Lelika zegny ô, za koa efa tsy haiko feky vitsy ndraiky ambidy azy zalahy. Ino raha roboka amin'ny tomobily io bebe? Lelika zegny ô, raha zegny ô ko grave. Mbola agnaran'ny pièce simba fo lelika zegny? Tsy haiko e, zegny dôko andafy agny feky ahitavagna zay fa zay tsy ho hita eto e. Sambako naregny zay feky bôka. Hitanao dredredredredre le feon'ny tomobily iny voalohany mitsoaka aminy dredredredredredre igny raha nambaran'ny za voalohany. Faharoa izy mitsidika ambany ao lelika feky. Agnarana pièce vaovao mihitsy anie lelika zegny e. Vita! En couleur raha!